Mipetraka. Andriamatoa Solombavambahoakan'i Madagasikara, Andriamatoa Minisitra, Andriamatoa Sekretera Jeneraly, Andriamatoa Ben'ny Tanàna, Andriamatoa Mpanao gazety, mpivarotra mpanao gazety, ianareo Tale Jeneraly sy olo-manan-kaja rehetra ato amin'ny ato amin'ity Ministera ity sy ny organisme rattaché rehetra, ianareo mpiara-miasa rehetra, ianareo namana, miarahaba anareo aloha e, miarahaba anareo. Ary nareo ve maheno an'i Arahaba? Satria tsy maheno aho hoe miarahaba. Miarahaba tompoko. Ah, inona no teneniko e? Monsieur le ministre, monsieur le ministre foana fa ho anah izy zokiko. Zoky satria nampianatra fiainana be dia be. Nampianatra anah koa ny garder ny calme satria indraindray ny fiainana misamboaravoara dia nampianatra fiainana anah izy dia iangaviako ianao zoky mba tsy hiova amin'izay toetra izay ary dia mbola handray anah foana ho toy ny zandry azo anarina azo ahitsy satria olombelona ihany ny tena. Ka mety hanao diso amin'izay zavatra atao. Efa nifampiresaka izay mirahalahy teo aho dia mino aho fa eo foana ihany izy. Eo foana ihany Christian. Aiza foana Christian. Tsy ho ataoko lava ny fitenenako aho fa mitodika mpiara-miasa rehetra ahako. Ndao hiasa. Fantatro fa efa niasa nareo. Tena efa niasa nareo fa mangataka aho a hiasa misimisy kokoa ampitomboana avo telo eny avo dimy eny avo folo eny miasa amina fotoana sahala amizao satria izay no tian'ny monsieur le ministre teo hoe fahefana dia ialako tsiny fa tsy dia tena tiako loatra le terme tsy dia tena tia fahefana tompoko fa ifonako fa andao hiasa. Ny tiako tenenina amin'izay dia hoe raha misalasala ianareo na misy mitaintaina dia eto aho ampahibemaso no itenenako hoe tsy dia misy fiovana firy ny organigramme hoy sisa ny fitenenana na ny mpiara-miasa hoy sisa ny fitenenana. Ny tena zavatra hita dia hoe ndao ampiana kokoa ny vitesse. Tsy dia mahay firy aho ary tsy dia manam-pahaizana firy fa ohatran'ny mba mazoto miasa ihany dia ampiana ampiana ny vitesse ao anatin'ny asa dia mba tena miangavy an-tanan-droa antsika rehetra ndao hiasa amina vitesse, tena vitesse tompoko. Raha sanatria izany sanatriaviko satria tsy fantatro mety mankahala anah ny iray na ny roa na ny telo aminareo. Dia mitondra fifonana ampahibemaso anareo aho, tsy mitady fahavalo aho sanatrian'izany, raha tsy tianareo aho, za koa tsy mangataka ny ho tiavina, fa ndao hiasa ao amin'ny firenena, fa tena mila antsika, mila anah, mila anareo, mila anareo rehetrarehetra reo amin'ny toerana misy anareo tsirairay avy ny firenena, ataovy izay azonareo atao ho amin'ny firenena, raha tsy fahitako sanatrian'izany satria mety misy toetrako ratsy amin'ny maha olombelona anah, Dia adinoy za fa andao hiasa ho an'ilay firenena fa manampy io Andriamanitra tafatr'io io rehefa manao ho an'ny firenena ho an'ny tanindrazana ny tena. Ndao hiasa. Ndao hiasa. Ndao hiasa. Misaotra indrindra tompoko.